Mitsipaka marindrano ary tsy anaiky ny voka-pifidianana izahay hoy ireo kandida ben'ny tanàna sy mpanolotsaina avy amin'ny antoko tiako i Madagasikara toanany ny firaisan-kinina raha nanao fanambarana miaraka ny maraina teo. Antony maro loatra ny tsy fanarahan-dalàna sy ny amboletra natao ampandaninina ireo kandida mpanjakana araka ny fampatsehivana nataon'izy ireo. Zotra-pifidianana feno tsy fanarahan-dalàna ary fifidianana feno osika sy alabato no nisy tamin'ny commune manerana ny Nosy. Fanakanana tamin'ny fomba samihafa ny filatsahako-vidin'ny kandida. Fampiasana ny fahefam-panjakana, ny volam-panjakana, ny piasa-panjakana ary ny fanana-panjakana, nanaovana fampelezan-kevitra, nanoanana ireo kandida natolotra amin'ny anarany antokon'ny fitondrana. Nisy mihitsy aza moa ireo kandida nilaza ampahibe maso fa izy ireo no kandida mpanjakana. Fanokafana indray tamin'ny fomba tsy ara-dalàna ny lisitry ny mpifidy ka nampidirana tamin'ny alalan'ny osika ireo anaran'olona manaliny tao anaty lisitra tamin'ny alalan'ny ordonnance. Fanararaotana ny fahantrano ny vahoaka ka nividianana ny safidiny tamin'ny fomba maro samihafa tahaka ny fizarana tsimbina. Ankoatra ireo ny fampiasana bulletin précoché fitaterana olona avy amina commune hafa ifidy ankeriny ary imbetsaka tamin'ireo birao fandatsaham-bato samihafa. Ny tsy fahafanana nanao fampitahana no ny famoahany seny ankamehana ny voka-pifidianana vonjy-maika. Ankehitriny mijabaka amin'ny raharaham-pitsarana ihany koa ny seny ka manery ankolaka ny mpitsara. Raha ny voalazany lalàna dia mifarana eo amin'ny famoahana vonjy-maika ny voka-pifidianana ny anjara andraikitry ny seny. Noho izany ny fanaovana fanambarana nataon'ny seny niaro sy nanamarina ny fahalan'ny kandida mpanjakana tamin'ny talata 7 janoary lasa teo iny dia fitsabahana amin'ny raharahan'ny fitsarana sy fanerenan-kolaka ny mpitsara amin'ny fanapahan-kevitra izay ho raisiny manoloana ireo fitoriana maro izay tonga eny am-pelantanany. Feny dia tsy fifidianana ny nisy nanerana ny commune maro fa fandrombahan-pahefana ankeriny tamin'ny alalan'ny fandrombahana sy barofo ara-pifidianana izany no natao ary tsy nahavita ny andraikitra napetraky ny lalàna sy nametrahan'ny mpifidy azy taminy niseny. Manoloana ireo rehetra ireo tsy azo antenaina intsony ny fifandimbiasam-pahefana amin'ny alalan'ny fifidianana raha ny fanazavana. Mila vahaolana sy fiombonana zany ahafana manavotra ny firenena sy ny demokrasia. Dia ambaranay amin'ny fomba ofisialy fa mitsipaka marindrano tsy ankatoa ary tsy anaiky izay voka-pifidianana azo tamin'ny alalan'ny mialatra sy osika tamin'ny commune maro izahay ary tsy maintsy hijoro sy andray andraikitra ary hitady ny fomba rehetra amoahana ny tena safidim-bahoaka marina. Tsy azo ekena ny fanitsakitsahana ny lalàna velona sy ny fanaovana tsinotsinona ny safidim-bahoaka ary tena fiantsina ny mpifidy malagasy izany. Raha izao zava-misy izao dia tsy azo antenaina intsony ny fifandimbiasam-pahefana amin'ny alalan'ny fifidianana ary terrorisme deta no misy eto Madagasikara. Miroso makany amin'ny fanjakan'olo tokana sy ny fitondrana tsirefesy mandidy ireo mpitondra ankehitriny. Noho izany dia miantso ny kandida, ny mpifidy, ny antoko politika sy ireo fikambanana ary ny olo-pirenena rehetra manaraka izao raha-pifidianana izao zahay hitsangana, hifanantonaingana ary hanambatra ny hery hiatrehana izao famitehana ny demokrasia sy ny hoavy ny firenena izao. Takina ho izy ireo ny amoahana ny dika mitovy ny lisitry ny ordonnance nandrafetana ny lisy-pifidianana. Takina ihany koa ny amoahana ny Jean Luce na hiditra ponja noho ny antony izay ambaran'izy ireo fa tsy mitombony.